Salamo alaikum warahmatullah ta'ala barakatuh. Mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankanavaka. Ty boka misy sary hely ampizavako anareo ty, misy sarin'ny vampira. Ty hitanareo ty? Hitanareo soran'ny vampira io? Hitanareo tsara bekiny, karaha kajoy aby izy io. Io olo andeha ampitantagnanareo vola any Madagasikara, zahavanareo tsara soranany karaha kajoy. Karaha kajoy. Président tsy megnatra mangataka nationalité. Nefa nanao olo andeha hagnano président. Mangataka nationalité, avenir-ny zanako volagniny. Hitanao io? Avenir-ny zanany zegny. Avenir-ny zanany fa zanakanareo tsy olombelogno. Fa ny zanakanany ny olombelogno. Zanakanareo tsisy avenir. K'efa fily mitana izy io io. Zay moka mampikoropoka reo mpisolelaka jiaby zao tsy haindreo ino raha tia ataondreo. Haindreo fa lolo bibilava koa nahito. Ehe, mihetsiketsiky fo rambony ary fa vita eky. Ke lolo bibilava io ahito zo. Tia tsy tia nareo tsy maintsy fa parce que vahoaka malagasy leo. Leo vahoaka malagasy am vandivandy. Leo am delestage. Paka am rano giandreo nanjary gôdra. Anao mety Antananarivo io taloha rano mamy. Anao migiaka rano Antananarivo manintsinintsy manaranara mamy. Même ny Diego mamy. Zany juste am tanàna io tô anao mahita rano miboaka gôdra. Gôdra milatsaka boaka am rano gianda igianao io mena mila tavaigny mila fanegna ankendriky. Ary raha jiaby zay magnerana Madagasikara jiaby io. Nareo mamefitra ke vahoaka malagasy hipetraka adala fo zegny isan'andra. Non, le 25 lera vahoaka malagasy tsy maintsy hifoha tia tsy tia. Ary anareo mpisolelaka io, matokisa tsara beky fa milisy tsy maharo anareo eky. Fa izy koa maramila andeha volainareo andeha hiaro anareo io, maramila andeha hiaro vahoaka. Maramila tsy maintsy andeha hijoro amin'ny fahamarignana. Tsy andeha hamono babandreo ndraiky mamandreo, ndraiky zandrindreo, rahalahindreo, cousin-ndreo. Ary raha fa mijoro ny maramila, matokisa tsara beky fa milisy aby io tsy maintsy miembotra. Parce que tsy maintsy force ny mahery. Fa nambarako eto, maramila ny vahoaka. Nandeha agny amin'ny maramila izy. Vita ny maramila izy tsy maintsy miverina amin'ny vahoaka izy. Donc miaramila c'est ny vahoaka. Fanantenagnanareo efa farany. Raha ny haiko aminareo am tanàna Diego io, amboamboara paquet, mialà fa ao tsisy olo andeha hagnano fandona aminareo zegny, zay tsy te hamono anareo am tanàna io ao, zay mila andeha hagnano raha hanangana ty federalisme ty point. Ny rafitry mba misy ny zanaka an'olo avy am faritry mba manintsinintsy, mba tsy hilomoay Antananarivo andeha hangala passeport, mba tsy hilomoay Antananarivo andeha hangala pasikily. Mba tsy hilomoay Antananarivo andeha agnamboatra taratasin-taninany, mba tsy hilomoay Antananarivo agny andeha amin'ny ambasady mba misy consulat ao amin'ny tanànan'i Diego io ao. Karaha io koa port-nery mba misy autonome-nazy ao, vôlanazy io agnanaovagna développement-nazy. Mba misy amilômane secret-n'io fa tsy andeha lafo amin'ny Mamy Ravatomanga. Mba misy zanaka an'i Diego miasa, mipody miasa amin'io toeragna io ao. Bénéfice ny oziny mibiagna amin'ny tanàna misy rô. Fa tsy olo boaka lavitra avy ao mahazo bénéfice ny asa amin'ny tanànandrô, rô amizay amin'ny tanàna io amizay manjary tsisy asa. Asa tsaratsara jiaby alain'olo avy ivelany. Zegny tsy fatao zegny. Tompotragno d'abord avant tout anao zao ty navy anao hanigninao jiaby amianao olo. Anao tompony hanigny ndraiky anao tsy mihina. Ha mba tsara fagnahy anao zegny. Matoa anao mandeha misolelaka baka anareo baka dikan'izay misy raha hoanigny. Donc ny namanareo tsy nidinihanareo zegny. Nareo tsy mandiniky zay namanareo fa nareo mandiniky andeha hisolelaka lalandava fô. Fa farany eo. Fa vita ny fresque fisolelahigny zay vita. Le 25 rendez-vous. Raha ny haiko aminareo am tanàna Diego io amboamboara ny hentagnanareo, amboamboara mialà tanàna io amboamboara. Fa io tsy voatananareo janagasy ô. Ary za boka maregny misy olo mi menace ty député baka Majunga ndeha Diego ty. Za ndraiky tsy maro koragna ambarako fa maro zalah vahoaka miambigny député io am tanàna io e, zay aty koa moa zanaka tompotany io, olo teratany io, sofinay aty maregny raha ndraiky am tanàna ao, maromaro reniko miambigny fahaviany ary hiaraka aminany mankaty izy koa. Ke izy koa azo tokana tsy mba hala vola indreo zegny ny volagna, aza atahorana zalah monsieur le député fa bienvenue anao am tanànan'i Diego io ao fa maro maro namagna miambigny anao ao, aza matahotra am tanànan'i Diego fa maro rô ao, maro rô ao. Efa miambigny. Ary tsisy raha atahoragna koa rô amizao fotoana zao io fa fa miambigny. Zegny izy ry havako aby. Ambava homagna, am-po mieritreritry fa za ndraiky vognona hijotso an-tanàna ndraiky e, ho avy ndraiky. Izy koa moa fa ô ny andro angalan-dragnahary an-tena, za ravoravo izy koa za nalain-dragnahary amy tany naviako ô. Fa tsy nandeha nivonegna karaha mouton. Fa hiady rano ho an'ny taranaka anakahy amina marais taranaka ny havako sy ny fianakavianako ary ny Malagasy koa. Ho benefice n'ity rafitry federalisme ty. Nakà tsy ny rafitry federalisme fo, zegny fo ny nakà. Izy koa rafitry federalisme fa nipetraka, miala eky zegny fagnavakavahagna zegny, samy managna benefice ny zanaka Malagasy jiaby. Zany ka tsika mba mahazo lalagna mba mivoaka any ivelany mba mianatra, mba mihetsika, mba manao business, mba mahita zegny fiainagna any ivelany. Fa ankamaroazana amizao fotoana zao io zanakan'olo avy amy lakaoty siregna tsy afaka mivoaka mintsiny. Manjary ny havandreo mipetraka aty andafy aty ny base ny fihinanandreo. Kanefa ny havandreo ty koa agnatin'ny fahasahiranana koa, maro agnatin'ny fahasahiranana ty fa tsy maintsy magnampy izy amin'ny havany, tsisy moyen. Parce que andeha hitady passeport rô Tananarivo, andeha hitady fasikily andeha hiasagna amy sambo rô Tananarivo, andeha hagnamboatra taratasin-tany rô Tananarivo, an! Firy kilomètre zala Antananarivo zala? Tsy mba dinihanareo hotel mpitrany agny, hanigny hohanigny agny, lalagna andalovany ao koa lalagna ratsy asika entre la vie la mort izy amy lalagna ao. Na za tamy tanàna tao, za nandeha par terre. Tout un coup tôbily bôka farany ao fa pako ny oko fa misy maty. Ah volagno za angala avion koa eh. En retour za nangala avion tampoka avion iarantena koa ehe izy volahin-drô zegny lefa faty tô tsy mpandevigny. Avion kara mijotso mare kely kara manonga fônao jiaby mitognotognony. Ke amintsika ao Tanàna fa nivonegna. Ariagnan'i Madagasikara jiaby fa mivoaka ivelany. Ankamaroazany mpangalatra jiaby ao nandeha nagnano investissement en étranger. Tsy nampivoatra an'io tanàna io. No nino mba misy koa nde angalandreo pouvoir io koa amina mare koa reo mipody avy mampiasa vola nangalarindreo igny, ndesindreo koa mipody mangala pouvoir, mizaha koa reo zovy ampisolelaka koa amiagna vola angalagna pouvoir igny mbola ireo foko mi-recolte vola igny après, c'est ça le club 48. Ke aoka atsika zegny vahoaka malagasy am fotoagna zao io mba handinika amty le 25 ty mba hiara hitsangana. Ary matokisa moa za ty mivolagna isan'andro mo amin'ny FB ty, za ndraiky tsy magnano poera aminareo fa nagnano za eraka ny hempoko ary fa navy ni-condamnegna koa ma za 15 ans d'emprisonnement. Za magnano présentation aminareo ary olo fa saika andeha vonegna volaindreo zegny nampidirigny tagnatin'ny selily ndraiky egny voatifitry an agnatin'ny selily, rano tapaka ny hegnintena jiaby, rano tsisy andriantena, microbe jiaby holitry fa miboaka amy tany voatifitra amin'ny hegnintena. Donc zegny raha navoa za tamy fotoagnany zegny. Hitanao fa zegny amy prison nagnambilandreo za tsy efa io tsisy droit de l'homme ao zegny, misy namatsika gadra politique ao jusqu'amizao. Za mandiniky karakory fiainagnandreo amy toerana io ao zao, parce que za mahay tsy efa karakory za nagnano 4 ans ta tsy efa, je sais ce que c'est tsy efa. Zay toerana famonoagna olo, tsisy droit de l'homme toerana io. Ke aoka atsika amizay zegny hiaraka antegna boaka gadra politiky zay nampidirigny tsy rariny ao agnatin'ny prison ao an, karaha zegny koa ma zegny rô namagna nigadragna amy tany sasany an, mbola tsy miboaka amizao fotoana zao io. Aoka atsika antegna boaka ro, aoka koa atsika hiaraka hitsangana anoagna zay namantsika hijoro amy fahamarignana amity le 25 ty. Angatatsika amin-dragnahary la victoire tsy maintsy nitsika amity fotoagna ty, inshallah ta'ala. Vita zegny, adositsika ny ratsy, andeha ampidriky ny tsara tsika vahoaka malagasy tsy ankagnavaka, mba tsy hisy eky fagnavakavagna ty merina ty zegny hoe ty zegny hoe, mba misy fifandraisagna tsika mba andeha amy fahamarignana hiara hiasa. Mba tsisy hoe ka za nde hagnano député ny Diego agny, non, Diego agny misy asa maro mety atao, raha technician anao misy asa maro mety atao, raha nianatra moa anao diplôme maro asa mety atao, am fédéralisme zegny tsisy fagnavakavahagna, fédéralisme zegny an isam-paritry mba mitantagna zegny vôlanany mba ampiasainy, mba misy développement fiaignanany, mba misy zanakanany mba mahita fianaragna, mba miasa, mba mahazo vôla, mba mahavita mamelogno vady aman-janaka, fa tsy hoe andeha sasahegna fo rô ndeha hipetraka isan'andro lavaranga ndeha hihinan-katy. Mba misy fotoagna ndeha hihinanany katy zegny izy koa izy miasa. Tsy possible olo miasa izy kajo baka miasa baka direct fa hiraparapa-katy. Hiraparapa hanigny amy kibonany, hiseky, a hagnano fiaignana ndraiky vady aman-janany. Fa tsy andeha sahegna fo olo amy tanànan'avaratra io isan'andra. Federalisme zegny rafitry mampiegny zanaka malagasy jiaby na Antananarivo zegny. Malagasy ny tsy fagnary, tsy midika ke Diego misy volamena na Diego misy lavaniky agnary Antananarivo. Atsika samy malagasy, atsika gouvernement raiky, tsy maintsy misy ny fagnampiagna zegny ny toeragna tsy managna rian-kibon'ny tany. Aza matahotra federalisme atsika vahoaka malagasy fa io ny rafitry mampitambatra atsika vahoaka malagasy, mampifankatia atsika vahoaka malagasy, tsy misy ankagnavaka, tsisy hoe ke ty mazavazava hoditry, ty malamalama hoditry, ty malamalama volo. Ty razagna zegny hoe mba hiaraka zegny atsika mba hiaraka hiasa hampandroso Madagasikara io, mba zanakatsika samby miaraka mivoaka agny ivelany mba mianatra mba miaraka mitantagna Madagasikara amin'ny amare. Fa tsy andeha hivonegna ny sasany ny avenir ny sasany atao ho an'ny Madagasikara, zegny tsy mety. Zanakan'olo avy agny faritry vonegna ho avy Hipetraka amin'ny secrétaire fo fiaignanany zegny tsy mety. Mba hahita anjara zanakandroa mba hivoaka ivelany mba hianatra mba hitantagna an'io Madagasikara io koa hitantagna ny faritry misy izy en tant que fédéralisme. Fa tsy andeha andevozin'olo karaha Mamy Ravatomanga ty Club 48 ty ndraiky andeha mpiady atsika peuple malagasy. Matokisa tsara be kina olo kibo araiky fo anao zio misy zanaka agnatin'ny tragno. Misy telo nameno anjara mandeha miantra agny ivelany, misy telo tsy namianao anjara nalefanao nandeha namboly mahogo. Anao mihevitra olo nandeha nandeha namboly mahogo io ravoravo aminao no memo anao babandrô, rô tsy ho ravoravo aminao. Zegny ny mahavoa tanindrazagna antsika Madagasikara io. Parce que nanjary foko araiky fo nitondra Madagasikara io intelo misesy. C'est normal nanjary foko aby io nanjakanjaka tam fitondragna io, nanjary olo avy agny la côte mpisolelaka ndraiky nandeha nividin-dreo avy agny, ça c'est normal. Parce que efa tsisy espoir boka reo mpisolelaka aby io, fa tsy hitanao raha ataondreo donc reo fa mitady petit pouvoir, mba misy reo mba mahazo souffle. Reo mi-prefère mamono rahalahy-ndreo bout de pain. Ny sasany efa magnambara fa vognona andeha hifamono ndraiky rahalahy-ndreo amy tanànan'i Diego io. Astaghfirullah. Donc raha io koa mipoaka za matoky an maromaro aminareo magnoe lalagna ao. Ke Andriamatoa député ny Majunga mijotsoa fa miambigny anao olo amy tanàna ao ary mankatia anao olo amy tanànan'i Diego io. Inch'Allah ta'ala, que Allah te protège Inch'Allah ta'ala, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh.